daholo tsika rehetra ny tokantrano amin'ny saotra anao mbola misafidy hatrany fahita lavitry ny télévision malagasy isaky ny alahady amin'ny 12 ora tolakandro ny fotoanantsika ny fandaharana lakozia no miaraka aminao dia manasanao naraka ny fandaharana hatramin'ny farany tahaka ny mahazatra dia tahaka izao indray ny fandaharam-potoanantsika ao anatin'ny art de la table dia hitondra i maître Thierry dia ampafantatra bebe kokoa antsika mahakasika ny zava-pisotro eo am-pisakafoanana moa zany ary ny vahintsika androany dia madame Moretti dia ny sakafo arosonay androany dia ny carpe royale dia andao arany arahintsika izay carpe royale zay. Miarabanao madame Moretti araka ny efa voalazanao teny amin'ny famaranana ny portrait-nao moa zany dia carpe royale no mijerentsika androany dia ahoana ny fomba fikarakarana izay? Tsotra le manao an'le carpe royale zavatra ilaina aloha carpe dia lard fumé dia le lard fumé tsy atao matavy loatra dia ohatrany hoe trondro sy henan-kisoa ihany io zany fa fomba fandrahoana azy no samihafa dia maka carpe tsika dia asorona aloha le filet zany dia ny anay moa zany dia asorona tsirairay mihitsy le taolana le Y misisika ny anilanilany ireny dia verifiena tsara sao dia mbola misy dia rehefa avy eo tetehantsika lamelle ohatran'izao le carpe mirena malaky anao avy eo izy atambatra atoy dia atao boribory dia rehefa vita boribory iny izy dia hodidinitsika lard fumé dia le lard fumé asorona aloha le hodiny iny fa mafy be iny tsy mety malemy mihitsy iny na dia orongorona ohatran'izao izy dia atao ohatran'ny tournedos zany dia manome le carpe royale. Ahoana moa zany alalana hoe tsara le carpe zany ahoana fomba famantarana an'izay? Tena tsara hoe trondro velona dia raha ohatra moa izy efa tsy velona intsony tonga eto Antananarivo izay moa efa manana mpamaty zany avy any pefy mihitsy direct makatony amin'ny restaurant dia mbola velona fa raha ohatra izy efa manomboka ohatrany somary tsy mena fify mangirana intsony dia efa tsy amela izy zay dia ny olona koa raha napetaka raha atao maranitra tsara ny fofona rehefa misy fofona ny trondro dia efa tsy izy izy fazawaty maninyaro mirena malaky anao fazawaty maninyaro rehefa vita toy izao indray moa zany ina indray moa zany dingana ataontsika manaraka dinga manaraka zao sika andro amin'ilay carpe dia ny fandrahoana azy moa zany endasina izy masaka le hena sy le trondro zany aloha ny lohan'le carpe zany tsy ariana fa alainy ny lohany iny dia andrahoina miaraka amin'ny fumé de poisson mianarany alay andrahoina miaraka amin'ny bouquet garni dia mahazo ohatran'ny saosy marihitra tsara zay dia iny ihany no ararakitsika eo ambonin'ilay carpe rehefa voaendy tsara izy dia avy eo asitsika kely tongolo maitso fotsiny eo ambony ny endriny zany fa tsy manova loatra ny tsirony le tongolo sady tsy atao be loatra izy fa atao kelikely fotsiny dia lasitsika zany efa namana menaka dia Let us out this kwa malo mindo rano ndaka bungis dia soroko le menaka dia déglacé comme les fous et les nazavecteurs, les fumées de poisson.
rano andakambongisa talagetundoa folera zautis kwa malo mindoa rano andakambongisa talagetundoa kontitolo lava teta faranga tofanga langi fa efakanika nombomya anga kontitolo lava eto izao zany mivoaka ny karpa-pahiakantsika miarahantsika tamin'ny madame Morety moa zany mankasitraka anao madame Morety mitondra ny fampizaran'ity sakafo anankiray ity hopangopangon'izay arany fean'izany a tsotra manao an'le carpe royal fa mila fotsiny izany fa aretana kely amin'le manao an'le manapaka manala an'le Y be da be any anatin'le fofotrondro dia rehefa avy eo izy le atao bardena iny koa mila kely fa aretana kely manao anazy a dia mila koa mandany fotoana manao an'le fumée de poisson izay hitantsika zao fa rehefa nandrahoana kely miaraka tamin'iny le carpe araka ny hitantsika teo dia lasa marihitra tsara le saosy dia amafisiko sy averimberiko fa ny sakafontsika malagasy tompoko tsy matavy tsy be menaka fa ny fahaizantsika mampiasa an'le produit tsirairay avy ihany sy ny fomba fandrahoana azy no mahatonga anazy izao arosony foana miaraka amin'ny vary fotsy sy vary mena satria tsika matetika tsy dia mihinana vary mena maina any an-trano dia arosona ohatr'izay fa io araka ny safidin'ny olona ihany fa dia ohatran'izao fomba fampiasana anazy dia rehefa mahandro azy any an-trano dia mazotomana tompoko dia azo atao be sira fa mamono tsiro sy makasitraka anao arany madame Morety mitondra izay dia manaraka indray manaraka indray a resety hafa nentsika eto izy nataka anao inataly kenaleny niaritry satria efa tsisy varany andeha ho fantaritsika bebe kokoa ny lalana ny zoran'ny madame Morety dia vao tonga teo amin'izay hoe resaka matianina eo amin'ny sehatra ny fandrahoana sakafo izay miaraba ny madame Morety tonga soa tanatin'ny fandaharana lakozia ampahafantariny mpijery any tokantrano raha hoe iza marina izany madame Morety izany maraba ny landy vola dia miaraba ny mpanaraka ny émission lakozia eto amin'ny TVM Entso Morety moa zany ny anarako efa tenenina teo eto ny tena toerana akafiziko sy ampiasako ny taletako eto amin'ny restaurant Giardino di Lorenzo eto Andohalo ny andohanay nanao sakafo moa zany izay mivady Lorenzo ny anarany mivadiko ny andohanay nanao sakafo tao amin'le nisy namanay izay nanome anay camion tamin'ny 27,700 dia namboariny vadiko io camion io dia nataony toerana azo hivarotana pizza dia tamin'ny tany Mbopo zay nivarotra tamin'izany fa izy no mandeha isa-maraina mandeha mivarotra tany dia zay sy mamako no ao an-trano manao an'ilay sakafo dia no nitan'ny olona ny tsiron'ny sakafo teny dia nangataka mihitsy n'le mpanjifa moa zany hoe ary maninona ireo raha mba afaka hoe misakafo amin'ny satria zareo tonga ny tranonay amin'ilay toerana fanaovana an'ilay sakafo mihitsy fanamboarana azy mihitsy dia maninona izay raha mba eto misakafo dia zareo indray nangataka maninona raha mba atao restaurant dia izay ny andohanay nanao restaurant dia amin'ny matoera manatatarany eto amin'ity zaridainan'Andohalo ity restaurant anay raha teo moa zaridainan'Andohalo ny zaridainan'ny Lorenzo ny anarany amin'ny teny italiana hoe Giardino di Lorenzo toera manatatary ity dia lasa nanatina ny chef Mariety Ndrenjaka hoe mba ampianaro a chef ny recettenao zay tena mahafantarana anazy dia nampianariny ako naharitra herinandro maromaro mihitsy izy nampianatra anahy dia nanao amin'izay ako ny sakafo malagasy ny fi malagasy teto firy taona no nanaovanao lakozia efa 30 taona mahery tao anatin'ny sehatra ny sakafo sy nisy ny orinasa chez Lorenzo dia ny zavatra tena
karazana sakafo ataoko moa zany a ny sakafo italiana sy ny sakafo malagasy ny AFI malagasy. Tao anatin'izay 30 taona izay inona ary ny sedra nolalovana? Sedra voalohany zay ngamba anisan'ny lehibe indrindra petraka foana le izy a tamin'izany fotoana zany a tsy nisy lafarinina teto Madagasikara fa nisy fa lafarinina tsy varim-bazana nanaovana anazy fa mitapoka lafarinina koba mangahazo dia saotra ny sahirana kely zay tamin'izany nanao mitady an'le tsirona pizza fa zao tsika efa misy ny faneraserana amin'ny vahiny moa tsika raha toa efa manana karazana farinina tsara eto Madagasikara dia tamin'izany namorona ny Lorenzo an'le pizza ravitoto dia efa nianasosa tamin'izany nasy mivary fa ninahako eto amin'ny Giardino di Lorenzo nasoroko le vary fa pizza ravitoto fotsiny dia tsara le izy Italie sy Madagasikara mivady zay. Inona no tena anisan'ny hoe spécialité ato aminareo ary? Ny spécialité ako eto tena tian'ny olona eto moa zany a leo an'le AFI malagasy a manana le hoe manara-molotra dia manana carpe royale dia le varangany le varangantsika malagasy le an'ny chef marety le filoche moa zany natambatra eto dia amin'ny italiana tena tian'ny olona eto mazava ho azy ny pizza dia le ravioli au 4 fromage koa tian'ny olona zay dia gasy italiana foana moa dia avy eo ny mpiara-miasa amiko moa zany misy cuisinier ato zareo indray ny avelako manao any plat du jour fa ny carte de base ko ny anazy tsy kitihany satria ny fahetrakevako fa zareo isan'andro mamorona eo zay zavatra tiany atao isan'andro. Ahoana zany hoe label ny AFI malagasy zany? Chef marety nametraka label zay label hoe AFI tsy izy ty AFI malagasy fanoratra anazy mihitsy ny tena spécifique amin'le izy dia io label io namen'ny association anay zay olona hoe mivarotra sakafo malagasy zany ka mahafeno an'ireo sivana apetraka ireo dia ahazo an'io label io izay ny association WTAM no tompony amin'izao fotoana izao. Ny fahaizana manao an'le sakafo sy ny fanajana an'le tsiro anankiefatra izay efa apetraka chef marety misy tsiro efatra amin'ny sakafo dia manaza an'ireo anisan'ny sivana voalazako teo zany dia ahazo an'io label io izay ny label moa zany efa fananan'ny association WTAM dia ao anatin'io label io ampahafantarinay izy amin'ny 25 octobre ho avy izao ao amin'ny station eo Sorano nanaovanay sakafo fankasitrahana ny chef marety dia ao anatin'io membre anankitelo zay moa ao anatin'ny association mana restaurant daholo izany i tokotelo izay madame Landrina Kotomalala ny tompony i Miura Ralson ao amin'ny café du musée dia izaho moa zany hanao sakafo zahay ireo sy ny association fankasitrahana dia ampahafantarinay ny be sy ny maro le tena hoe label AFI amin'izay fotoana izay. Araka ny hevitra manokana ahoana ny fomba hamerenana indray ny nahandro malagasy? Ny famerenana anazy dia ny fanajantsika ny vakoka antsika malagasy. Tsika malagasy voalohany no tokony hanajany sakafontsika. Fanajantsika anazy voalohany angambany dia ny fanajana amin'ny mpanjifa mba tsy ho sakafo hoe ataotao fatany fotsiny izany no omenany olona ajaintsika ny fahasalaman'ny olona mpanjifa ny sakafontsika fa tsy hoe na eny amoron-dalana range afaka kajiana tsara le sakafo atolotra ny olona dia ao anisan'izany rehefa ohatra ka voajantsika ireo miakatra ho azy ny lanjan'ny AFI malagasy manaraka an'izay dia fitiavana izay dia ny fanajana anazy. Tahaka izao ny torohevitry Madame Moretti ho an'ny olona te hiditra eo amin'ny sehatra io. Ny torohevitra voalohany angambany dia tiavo le zavatra atao satria ny asanay mpanao sakafo tony aloha dia mafy tena mafy satria ohatra fotsiny hoe miditra ao an-dakozia ianao manomboka amin'ny sivy
amin'ny 10 alina ianao mbola ao an-dakozia ihany a mety hoe nakapozy adiny iray ngamba na atsasakadiny ao anatin'ny tontolo andro dia mitsangana foana ka raha tsy misy an'ilay fitiavanao anao an'ilay asa dia tsy ho tafavoaka mihitsiny satria lasa raisinao atao ohatran'ny hoe corvée ilay asanao rehefa avy eo fa tsy efa n'ilay asan'ny manome sakafo olona na ianao mieritreritra fotsiny hoe inona raha no atolotro an'ireto mpanjifako reto androany ilay plat du jour dia efa mampietana fo izay dia efa misokatra daholo ny papille misokatra daholo ny masom-panahy mieritreritra hoe ity zavatra ity atambatra amin'ity a dia manome an'izao tsiro izao a mahafinaritra ilay izy. Afatra farany ary afatra angamba ny tsika malagasy a manan-karena amin'ny lafiny rehetrarehetra. Itsika malagasy a manana maha izy atsika ao anatin'ny sakafo koa destination touristique koa zany ny sakafo ny toerana anankiray. Ohatra zao misy olona ohatrany hoe andeha amina toerana anankiray satria te hihinana an'io sakafo io izy dia anjaontsika malagasy a anandratra ny fotoana izao manandratra ny mahatsika malagasy ho ana ao anatin'ity sehatry ny sakafo ity a ho anareo a mizara ny fahaizantsika mandray ny vahintsika na vahiny eto toerana na vahiny avy any ivelany a mandray ny vahintsika manolotra ny tsara indrindra amintsika malagasy anisan'izany ny sakafo sy ny haify malagasy. Dia manao velomany mpanaraka ny televiziona malagasy sy ny fandarana lakozia dia misaotra lanto vola dia mametraka velomanao. Maka sitraka ny Madame Moretti nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana lakozia. Ofehan'ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny Madame Moretti angamba dia hoe mila fitiavana nahandro eo ihany koa mila fahaizana mahandro moa zany mazava ho azy raha te hirosaka bebe kokoa anatin'izay sehatra izay zany ianao dia tsy mila manandrak'andrana fa tena hoe mianatra tanteraka mihitsy. Fa efa voalazako teny am-pandoana dia maître Thierry ampafantatra antsika indray ireo karazana zava-pisotro isan-karazana eo am-pisakafoanana dia andoharany izay indray no arahintsika. Miarahaba antsika rehetra indray tonga eto amin'ny fandarana lakozia miaraka amin'ny maître Thierry ato anatin'ny art de la table. Ny hojerevantsika androany dia ny momba ny zava-pisotro. Ny zava-pisotro tsy misy alcool sy ny fomba fiantso azy araka ny tokony ho izy. Matetika manko tsika dia mampiasa teny mety ho diso na tsy mifanaraka amin'ilay zavatra midina ilay zavatra sotroina dia mba hianatra an'ilay tena fomba fiteny mahalaza azy marina zany tsika manomboka androany. Araka nefa nitenenina ombenombieny dia hoe ny fahazarana sy ny marina tsy voatery miaraka foana. Dia anomboantsika azy zany androany resakitsika momba n'ilay fomba fitenitsika malagasy hoe jus be da be zany ilay izy. Inona moa ilay atao hoe jus naturel? Misy teny anankiroa zany ao anatin'izay. Misy ny hoe jus raha hojerevana akaiky zany izy hoe inona ny atao hoe jus dia rehefa maka voankazo na maka légume tsika ka potserina ka mamoaka rano dia iny rano iny zany natsoina hoe jus naturel na natoraly. Inona indray moa ny dikan'izay? Dikan'izay dia hoe voajanahary tsy nampino ny tany zanak'olombelona no tsy nanalany tao anatiny. Raha ohatra zany ka hiresaka n'ilay hoe jus naturel dia ilay ranom-boankazo nompotsirina izay tsy misy fangarony, tsy mitapohako na rano, tsy mitapohako na siramamy, izay no atao hoe jus naturel. Ny voankazo dia samy manana ny nofony. Ohatrany hoe ny voankazo sasasasany zao dia tsy azahoanao jus raha potserina. Raha miresaka tsika zao ohatrany hoe ny papay. Ny papay zany rehefa potserina tsy misy jus fa lasa purée. Mitovy amin'izany ihany koa ny voamadilo, mitovy amin'izany ihany koa ireny voankazo
amin'ny toerana tsy be rano reny ohatra hoe ny baobab na misy voankazo ihany koa ohatra ny corosol raha pitserina izy zao dia purée zany no azo. Le jus zany dia natao analana hetaheta. Rehefa pitserina zany le voankazo na le légume dia na tsika mahazo an'le jus resahana teo na tsika mahazo an'le purée. Le purée moa zany tsy afaka sotroina eo ny eo satria tsy manala hetaheta. Dia inona no atao amin'izay fotoan'izay zany izy tsy maintsy ho tapohantsika rano na atsaraintsika ny tsirony amin'ny alalan'ny fanapohana siramamy dia noho izay izy efa novaintsika ny tanan'ny olombelona zay zany dia raha ny tokony ho izy dia tsy tokony ho antsoina ihany tsony tsy tokony ho antsoina intsony izy ireny hoe jus naturel satria efa tsy voajanahary intsony. Ny tapohako rano izy ny tapohako siramamy efa niova zany izy. Eo zany tsika dia tsara ho fantatra fa rehefa le jus iny le ranom-boankazo tsy nitapohako tsy nanalako nitapohako rano sy nasiko siramamy dia nectara no iantsona azy. Indraindray ihany koa tsika eny amin'ny mpivarotra eny dia mahita karazana ranom-boankazo ahitantsika hoe boisson aux fruits. Inona ihany koa moa zany hoe boisson aux fruits zany? Boisson aux fruits indray zany dia dérivé niala tamin'le jus naturel ihany izy fa rano fotsiny no anapohana anazy. Zany hoe niaingany pitserina ohatra ny voasary dia avy eo nitapohana rano tsy nasiana siramamy dia boisson à l'orange zany nitenenana azy amin'izay fotoan'izay. Raha ohatra le jus naturel iny tapohako rano napiko siramamy dia nectar d'orange indray zany no etsoko azy amin'izay fotoan'izay. Anisan'ny teny matetika ampiasaintsika ihany koa le hoe concentré. Eto dia tiako ny manindry fa amin'ny fotoana diso matetika ny ampiasantsika ny fomba fiteny iny hoe concentré. Ho azavaiko le izy. Ny atao hoe concentré na hoe ny jus concentré zany dia niainga tamin'le jus naturel. Naturel iny izy voajanahary. Iny jus naturel iny rehefa noentinao atso antsika manana jus ana karoty tsy concentré mihitsy ty jus ana karoty fa naturel fa rehefa noentiko tany amina orinasa anankiray ty karoty ty nanalana ny rano tao anatin'le karoty dia amin'izay fotoan'izay no afaka miteny hoe concentré de carotte le izy. Tsy vitako ao an-trano io zany. Donc raha manana fahazarana tsika miteny isan'andro amin'le rehefa alahady na rehefa fety hoe naraintsika le mananasy na le grenadelle dia rehefa nitapohantsika rano dia hoe mbola matsiro be zany fa mbola concentré be dia andao tapohana rano iray tsy mety zany zay fomba fiteny zay fa mila ahitsy. Ny jus naturel zany tsy mety ho concentré intsony fa matoy zany hoe concentré dia noentina tany amina orinasa manokana dia le orinasa io no nanala ny ampahan'le rano tao anatin'le karoty izay no atao hoe concentré izy. Ofehany zany dia raha ohatrohatran'izao ny fandehan'le izy. Raha niaingotsika zany tamina voankazo anankiray na légume anankiray rehefa ampiana le izy tapohako rano dia lasa boisson aux fruits. Rehefa iny indray ny tapohako siramamy dia lasa nectar de fruits. Le 100% jus na le jus naturel indray rehefa analana ny ao anatiny zay tsika vao afaka miresaka an'le hoe concentré de fruits zany amin'izay fotoan'izay. Marihana fa ny ranom-boankazo dia mitondra fahasalamana, manampy be amin'ny fahasalamana. Raha ny fotoana hisotroana anazy ihany koa dia mbola ao anatiny ihany koa hoe azo sotroina amin'ny fotoana rehetrarehetra ny ranom-boankazo vao mifoha maraina vao misokatra amin'ny masoko mandrapikipo maso dia azo sotroina foana ny ranom-boankazo. Matetika ny sotrotsika azy dia na zany izy jus naturel tsy mitapoka in'inona na sous forme na nectar tapohana rano siramamy zany izy amin'izay fotoan'izay.
misy ihany koa ny fomba mety hisotrona anazy a afangaro maromaro izy a lasa cocktail izy amin'izay fotoana izay. Dia miditry manantena fa anova sy nitondra fanazavana amin'ny fahazarany ratsy a ny zavatra andraisantsika teto androany a dia mirarosoa antsika tsirairay avy a dia manentana anareo a hisotro a ranom-boankazo. Makasitraka ny maître Thierry nitondra an'izay karazana zava-pisotro isan-karazan'izay na tenay koa fa nitondra fahalalana sy fahaizana ho antsika tany an-tokantrano indray iny zava-baovao no entin'ny maître Thierry iny. Makasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny fatany mame fotoananao indray amin'ny herinan'io izao dia aza adino ny famerenana ny fandaharantsika ny zoma amin'ny 6 ora maraina moa zany eto amin'ny fahitalavitry ny televiziona malagasy dia amin'ny herinan'io indray fotoanantsika veloma tompoko.